Madagascar. Anaraka anao aza misy anao, tsy haiko zay mazara teo fikiriko mafisolasy anao lasa daleto amangambe kauta batabaiko fa tiako izy de olalalalaiko fa tena tiako izy tianao ti amo te quiero anao ro tiako e za tianao ti amo te quiero anao ro tiako e aminao ianao zany love, baby, I'm falling in love. Anosafaza tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely tikely tike tikely, mafatifaty kely tikely, please baby, follow me. Mafatifaty kely tikely, fatifaty kely tikely, fatifaty kely tikely, please baby, follow me. Mafatifaty kely tikely tike tikely, mafatifaty kely tikely, please baby, follow me. Mafatifaty kely tikely, fatifaty kely tikely, fatifaty kely tikely, please baby, follow me. Malala a! Fa nga mbola tsy hatory e? Tena be asa be akia chérie ato a. Nahazo vady hendry mihitsy akia Ikoto nahazo an-dry ka. Eo koa mama dia manao izay mahamenatra anah eo fotsiny. Raha Madame Noro fa miaraka amin'ny olona iray izay aho. Hum, dia maninona? Dia izy efa. Efa manana tokantrano. Efa. Fa izy anie tiako be. Bon courage ah, bon courage. Madame Nora Zanakoto. Hum. Lanja miakatra akia ny fiainana. Ho hitan-dry kely ny anaovako an-dry. Oay! Mbola tsy tonga ny regle-ko. Ohatran'ny bevoka ry kiala a! Salama tsara fa sahirana mieritreritra lavitra. Apetra tsara sao dia misy mahita eo. Izy iza no ahitantsika eto? Tsy farafaharatsiny any amin'ny birao raha ohatra ka hoe. Fa maninona izao eto? Zinany amin'ny mahazatra e! Tsy aleo ny mahazatra antsika ihany? Fa tsara akia le teo mamy be milay be mihitsy. Tsy lava e? Mahafinaritra. Oui! Eritreretintsika hoa hoe afaka arotonao ohatr'izao. Dia efa hiditra amin'ny faha-herintaonany izy. Ha! Bevoka ve ndry e? Ie. Tena marina ve izany? Oui. Arahabaina akia! Félicitations! Faly be aho! Tena faly be aho! Vaovao tsara akia! Inona? Alefaso! Bevoka? C'est vrai? Oui! Félicitations! Arahabaina akia! Tonga aty mihitsy aho lesy maheno an'izany vaovao izany le te. Vaovao inona e? Félicitations aloha e! Hitan-dry a! Tena tiako ndry, tena tiako. Fa aleo ajanona hatreo amin'izay ny fiarahantsika. An? Ahoana koa izany? Tena efa nandray fanapahan-kevitra aho fa tena izay no hitako hoe mety an, satria tiako ny vadiko, tiako ny zanako. Sarahan'i James koa ny akia za e. Hum? Nga akia fa naninona akia? Nambady hono izy ko. Inona no azoko atao amin'i Monsieur le DG ankoatr'izay? Rehefa ça va ianao dia izay fotsiny ny zavatra tena ça va ianao an! Salama tsara ka! Aza maika James a! Heverinao fa ho avelako moramora angaha ianao? Tsy fantatra fa mbola eo am-piketrehana tsara mihitsy Alisoa izao. Baleine. Za aloha dia tsy miraharaha mihitsy e! Na ohatran'ny trozona ndry a, na ohatran'ny baleine, na ohatran'ny inona. Fa ny ahy ny fantatro fotsiny dia hoe misy zazalahy kely. Mahafatifaty ny hitako. James a, bevoka aho. Bevoka ahoana ianao? Bevoka ianao dia iza ny rainy? Fa izany koa ve dia fanontaniana tokony ho apetraka? Fanontaniana tsara apetraka akia izany Alisoa. Iza ny rain'ny zanakao? Iza ny rain-janakao? Andray kosa James a. Fa tsy tsika sy ianao kosa ve niaraka hatramin'izay? Sa sao dia heverinao fa fakon'olona ary ny fandraisanao anà ity? Ah, za kosa tsy niteny an'izany akia Alisoa. Tsy niteny anao an'izany kosa ny ako. Hono hoa efa mba nandray fanapahan-kevitra ve ianao? Tsy moramora akia ny toerana misy anà. Tena marina. Tena na inona fanapahan-kevitra raisiko io na inona. Tsisy zavatra moramora. Na bevoka zanak'olona lesy ah. Eny e, zay nge tsy tsy jamba koa rehefa fantatray zany efa nodinihan'lah zany e. Aa tsy tsy Noro. Inona no tsy marina? Fa nga tony tsy bevoka indray e? Bevoka ako. Ka tsy azoko. Ka le hoe tsy anazy le iziko. Odry! Tsy anazy ahoana? Fa nga moa io zanany e? Oay! Ariana daholo ireto. Reo entan-dry ireo. Ary efa azon-dry daholo ange ny ankabeazan'ny trousseau zany an! Eh! Ary nandeha nanao shopping tsy niaraka tamiko an! Mama akia mividy an-dreo a! Mama? Ato moa no mipetraka i Monsieur James? Hum, ie, fa ahoana? Hay! Miarahaba tompoko! Manahoana ianao? Ahoana ny anao izay? Ah, saika mba hitady an'i Monsieur le DG azafady. Fa iza moa ianao? SP an'i Monsieur le DG aho. Tsy izany fa efa ho 2 andro izay Monsieur le DG no tsy tonga tany am-piasana mihitsy. Tsy niakatra tany izy. Dia izay no mba naikitadavako azy taty an-tranonareo. SP mitady an'i DG aty amin'ny trano fonenany. Sa misy asa maika? Raha toa ka tsy ao James a! Ha! Ary tonotononinao amin'ny anarana keliny ity zanako? Tapahanao ny teniko teo. Raha toa ka tsy ao James a! Dia handeha! Dry, angaha mbola tsy matory ity mama? Taiza ianao? Taiza, taiza indray ianao? Taiza ny marina lazao? Zaza mba sangisangiana kely ry Koto a! Taiza ianao? Valio ny Avy teniko. niasa re ry mama fa avy fahiny ary. 2 andro ianao izay tsy niasa. Ahoana koa nalalan'i mama an'izany? Iza indray ny olona karamainao tany am-piasana tany mitsikilo anà tany? Tsisy an'izany e! Ka ahoana nalalanao fa ny 2 andro tsy niakatra tany am-piasana e? Ka tonga teto ny sekretera particulier anao ko. I Alisoa ve? Misy olana angaha ianao? Mama. Inona? Nahabevoka zanak'olona aho. Ie, io fiandrasantsika io. Zanaka olona hafa mihitsy nge. Iza izany? Iza hoa? Le secrétaire-nao iny? Omeo azy any daholo izay tadiaviny, na vola, na trano, na fiara. Dia aza mieritreritra an'izany intsony ianao, ny hadalana vitanao tany. Solution? Eny hoa, za no miantoka ny lany rehetra amin'izany fa aza manahy ianao. Solution fanalana zaza aminao? Sanatria efa noteneniko aminao izany. Olon-dehibe ohatran'io ve ianao dia tokony ho izany no solution atolotrao anah? Fa inona no eritreretinao? Aterakako! Fa raha izay no tena fantatrao ao anatin'ny eritreritrao dia tsy mampaninona fa izao ary, ho raisiko aho hatramin'ny maha-mpateraka an'ilay zaza ny andraikitra rehetra rehetra, na ara-bola na. Tsy haiko. Ahoanao akia? Ento. Rahoviana dia te handry? Ah, mety afaka 3 volana eo ngambany. Ary neny madama rahoviana? Eo amin'ny 2 mois eo angambany. Iny ny décision farany, nanaiky handray anay mianaka ihany izy. Nanaiky hikarakara anay moa izany. Mbola tsy nandray kay moa izy. Dia mbola inona ihany izany no tadiavin-dry? Ka ohatran'ny tsy ampy anah akia ilay fiainana ohatr'izao e. Aleo miketrika. Hendry tsara ndry ry zanako a. Manaraka izay tenenin'i mama fotsiny dia tafita tsika. Salama tsara Sasa. Salama tsara i Anay. Anay. Fa nga i Anay no ataontsika anarany? Ie. Sady arahabaina aloha akia fa nahazo zaza. Misaotra akia, manarano dia anay e. Ary manao ahoana ny zazakely? Manao ahoana i. Iza moa ny anarany? Razanakoto Mianto. Razanakoto mihitsy ve no nataonao? Oadray, fa tadiavinao hampitondraiko ny anaran'iza izy? Ka tsy ny olona rehetra izany koa no mendrika ho reny e! Tsy ny vehivavy rehetra anie ankia manana an'izany hoe atao instinct maternel izany e! Hum, tsy marina akia izany an! Azafady an! Aa, tsy maninona akia an! Tsy mahafaty an'izany ange misotro an'ity e! Fa hono hoa? Fa inona akia mahatonga an-dry mandinika be an'io tasy io? Tsy tasy maloto ve io e? Io foana no dinidinihan-dry eo. Mandinika ny hatsaran'izy tsika iza? Ok ary. Tafa ihany ki tsika ry Alisoa keliko. Ataovy kelikely ihany. Mazotoa ary. Mangatsiaka ilay kafe. Ohatry ny nifanako resaka fotsiny ianao. Efa tena izay mihitsy io ataoko io izao ka. Jery ny avenir-n'ilay zaza tsara. Tsy dia mangatsiaka? Hum, ça va. Tic tac, tic tac. Aiza ary izy izany? Ramose rehefa niseho an. Bonjour madame. Bonjour madame. Dada Ramose. Dada Ramose. James! Lasa nanao finalisation ana contrat any ivelany any izy. Misy inona madame? Inona tadiavinao ao? James a! Sanga ratsy ohatran'izany. Nampatoriako kely ihany aloha ny fa tena ohatran'ny hitako tsy ça va. Fa maninona ça va ahoana akia? Sao dia reraka? Hum, tsy izany mihitsy ka. Ohatran'ny hitako hafahafa be ny ora. Dia anaovy réservation ana vol départ zoma a, dia dans deux semaines retour. K'efa hoe izay ilay plan-ko. Dia azavao tsara e, dia misy raokandro dia mifangaro be da be dia maninona dia tsy azo tapahana dia maninona? Io ny ampinaniko an'i Noro isan'andro. An? Noro? Alapozin'olona izany ndry. Troisième goutte, quatrième goutte, io atao maromaro mihitsy. Izay afaka ny hadalana. Tsy haiko izay zavatra ataonao. Mipetraha ianao tsara. Eny e. Raha diso ny eritreritro an, dia hiverina aty aminao ahako manatitra ny kaopy sy ny findran'ny fialan-tsiniko. Ho hamaivaniko ny olanao. Amin'izay koa ianao afaka amin'ny fivezivezena. Mbola Avelao ireo hoa fa maloto ireo. Tena misy fahavoazana mihitsy ndry ty. Ary io akia ireny aza. Kinoa, mbola vola hoa reto. Mbola tsy hitan'ndry marina izany fahasambarana mifoka vola izany. Hay. Ahoana aloha ny fijerin-dry an'i Noro e? Après le tsika nanao vacances. Ah, après tsika nanao vacances iny dia tsy haiko hoe ahoana ny fijerin-dry anazy. Raha ny fahitako azy aloha efa ça va e. Surtout après an'iny vacances kely iny. Hiteniteny foana eto aho fa aoka izao ka. Hody ve? Hay taty ny eritreritra an'izay koa. Efa be da be mihitsy akia mandalo ao anatin'ny saiko ao. Zao ange no tena zavatra mahagaga anah e. Fa maninona re misy an'ilay episode kely ohatran'ireny indraindray? Na za koa anie lesy amin'ireny tsy tompon'ny tenako e! Ohatran'ny hoe olon-kafa za mihitsy manao an'ireny fihetsika ireny fa tsy za mihitsy. Ok zay, ok zay. Zay fotsiny ve? Zay. Andao hody! Misotro angaha ianao? Ie, sotro jus de pomme! Fa maninona ianao e? Maninona, maninona e? Lazaina fa mandreraka! Dera fotsiny, zanakao ve moa dia tsy arovanao e? Tsisy an'izany re eo e! Aa! James a! Andao izy e, mody. Andao eto fa tsy. Aa, tsisy mody izany eo aa! Tsy mody any! Misy tsy haiko e, olona maninona moa zany ny filazana azy, agressif be tampoka. Fa le izy ve efa nanina ny fahitanao azy sa hoe. I Noro tsy mpanao an'izany, efa ela nalalako an'i Noro fa tsy mpanao an'izany izy. Za manana problème dia enao koa mitomany. Ratsy saina be. Joana! Vonjy! Non fa rehefa miaraka anie tsika dia tsy misy intsony e. Ratsy saina. Aoka izay. Za lesy mieritreritra hoe sao dia tsara alefa amina centre psychiatrique izy a. Ny antony nanatsoka anareo tompoko dia manana tsy salama zany ny tena dia saika mba hoe hanontany hoe inona ny zavatra tokony hataoko eh azafady eh. Sao dia mba tsy mety ry Koto ny hoe handefasana azy any amin'ny centre zany a. Chérie a, tena tsy maintsy hanapa-kevitra akia. Any a, mandeha mitsabo teny ndry a, any a. Hita aloha efa ny tsara ny fahasalamana. Ah, vaovao tsara kosa aloha izany e. Safoay ato. J'aime safoay ato. Ty hono omena an'i maman ozy. Hivoaka rahampitso Noro. Tsara kosa izany ko. Mandeha amin'izay papa tokony sy tonga amin'izay papa kely sisy maman dia efa tonga. Tena miala tsiny re Monsieur James amin'ny fanelingelenana. Tsy izany fa nisy nandroba mantsy ao amin'ny centre e. Nisy nandroba ahoana? Tsy ao amin'ny efitranony intsony anie i Noro vadinao e. Amin'ny 10 hono dia ny telo izany no vao hita dia ny fito tsy hita fa lasa any. Raha azoko tsara izany dia ao anatin'izay fito izay moa. Izany mihitsy ange akia no tena mampakivy anah io. Malahelo aho retsy e! Aza mitomany fa sao dia mitomany eto koa aho. Nga ny week-end ihany no mahafinaritra e! Fa n'inona koa? Fiainana amin'ny ankapobeany mihitsy. Izao no teneniko an-dry a! Avelao i anay amin'izay misy azy any. Tsy tokony hidiran-dry mihitsy ny mombamomba an'azy. Amin'izao aloha. Maninona hozy ndry? Ah, efa miandry anao ao ramose ka. Moramora kely a! Ialahy anie mila fampaherezana be e! Fantatro be ny ato sain'lah. Dia nokovina indray hono tamin'ity indray mandeha ity? Ny firana e! Eny e, fa inona ny anontaniako eo izao? 2 na 3 taona teo lesy. Dia nolalao teo an-tokotany ny ankizy, dia notseriny anay ny nono Lucia. Ka za nge efa nanao azafady e! Nisy razana ahitan'olona tsingevana tamin'iny RN7 iny. Ah! I Noro ve? Afo mangatsiaka ny ahoana? Hitan-dry zareo ny fatin'i Noro. Maninona? Mahereza ianao e. Aoka izay ny zanako, tsy mitomany intsony. Izao ny lahatra, toneo fo. Sokatra ny fiainana ry mama. Tena tsy fantatro na tena. Hanambady ary mama. Izao fotsiny lazaiko anao e, tsara fanapahan-kevitra ma. Fa nenaha rehefa tsy kala SP iny ekeko daholo. ianao no alaiko vady. James! Raha mbola za koa no eto, za, ho hitantsika eo iza ny madama mitantana an'ity tokantrano ity na ianao na izaho. Joyeux anniversaire Ella! Pink cadeau an'lah. Ah, merci. Nounours ve? Nounours? Oui. Ty lesy a! Joyeux anniversaire elah a! Cadeau avy aty aminay sy papa ty. Dia any am-piasana any ilay fiara. Dia tena avy aminao marina koa ve nefa? Misy part anao tao anatin'izany? Tomobile lesy e! Tsy mamako izany lesy iny e! Zay ilay ity. Anay a, na tsy reny niteraka an'lah ary maman'lah foana iny, nitaiza an'lah izy a. Maman'lah vadin'i papalah donc reny kely an'lah. Tsy marina izany. Inona mba vitan'i Antsoa tamiko e? Matoa za feno 21 ohatr'izao an, dia nomaminay, maminay fa tsy Antsoa mihitsy mihitsy nahatonga anah ohatr'izao. Nisy nangalatra ny chèque tao amin'ny raf tao am-piasana. Dia avy eo dia nangalariny ny soniako dia nangalany vola tany amin'ny banky. Kivy tanteraka. Zay, zay ianao zay. Anaovany cinéma fotsiny eo dia angalany vola. Anaromany ny zava-bitany. Fantako fa tsy maintsy iny no nanao an'izay. Lasa nanao vacances anie e! Nahavita an'izany ve anay ry maman? Ohatran'ny tsy mino an'izany aho a! Dia ahoana izany raha fantatr'i dadan'isany hoe lany nanao an'ilay acte? Ahoana moa lesy ny ahafantarany an'izany? Olona be dia be ampiasana lesy dia ianao no tonga dia aty amiko ny sainy no mandeha voalohany. Tadidinao tamin'izany fotoana? Ilay hoe bevoka an'i Monsieur James ianao. Nefa kay bevoka tany ianao dia lazaina fa Monsieur James any rainy. Mila vola aho. Dia isam-bolana ny ilaiko ny andraisako azy. Ho vidin'ny fahanginako aho. Dia mifanaraka tsika fa hamenao chèque za isam-bolana. Nefa hatramin'izao tsisy tonga aty amiko akory izany tamin'ity volana ity. Ndraso e! Ho avy amin-dry tsy ho ela izay e! Ndraso fa laniko izay. Sao dia eritreretinao Koto ary ahako ka tsy haharaka sy hahita ny zavatra rehetra ataonao ato amin'ity trano ity, ny tsy fitiavanao an'i anay sy ny teti-dratsinao. Fa izao no lazaiko anao an, raha handeha hanao vacances any ivelany dia efa miomàna ianao fa ataoko ny test ADN an'i Mianto. Niakatra be ny plafond any anay. Niakatra ahoana? Za ary vao tao teo fa tsisy nanino izany ny plafond aniko. Aiza e? Tena ohatran'ny nandona olona aho. Maninona? Dia lasa mipitsika fotsiny any. Efa fantatro mihitsy fa tsy maintsy hamono olona ianao ity indray andro any. Iarisoa, lasa ianao mivoaka. Ndana ianao mivoaka any. Hitanao izany e, ianao mihitsy no tena mpamono olona. Maminette ve fa izao mahazo anazy dia tsisy reninao an'izany na kely arany. Ie, fa noho ny inona moa? Dia noho ny iza koa no mahatonga an'izao rehetra rehetra izao? Noho ny amiko? Tena vehivavy tsy vanona ianao. Andeha hi-regler an'izay zavatra mikorontana rehetra rehetra ireny aho. Ok. Mazotoa ary e. Mazotoa ahoana ry Tiana? Tsy kasana ange arako any amin'ny commissariat e. Ohatran'ny tsy mino aho a. Voalohany indrindra moa tompoko dia tonga izay izany tena haneho ny fialantsiny aminao sy ny fianakaviananao. Fa tena miala tsiny indrindra re tompoko fa mba raiso ny fialanay tsiny e. Ianao moa no tokony hialanao tsiny fa ianao angaha no nanao iny? Izy nandona anah raha tsy miloa-bava akory. Afaka sa mbola pause fa voa? Fa nisy inona inona nahavoa? Reny efa notantaraiko an-dry ireny e! Raha nisy kely dia tena lasa mpamono olona mihitsy a! Anay! Fa ino ty ataonao ty? Maman? Fa ino ty ataonao amin'ny akanjoko ty? Nenenako mihitsy ny naka ny toerako. Pozina miaraka tamin'ireny tany mihitsy no tena mety aminay. Toli aloha. Zao sisa nanaovan'ny zanako ny akanjoko. Andriamanitro ô, inona re ireto? Fa inona ty nataonao ty? Anamboary lasopy eo. Inona va ty nataonao ty amin'izay telovavy be zao? Efa vitan-dry Pepeso ny akanjoko teo. An'iza ity soutien ity? Ahoana? Amiando akia iny a! Amiando ity. Ity an'i Miando? Ssss! Amiando akia ity, dia efa tenenina foana ndry fa mba ampirimo ny entandry fa za miporita ankoatrin'io. S'il te plaît aloha, s'il te plaît crois en moi s'il te plaît. Anay a! Anay! Tsy antonona akory kay ilay izy. Hitanao izany? Fantatro tsara ny soutien an'i Miando. Efa hoe tsy an'azy iny. Forcer-nao ho an'azy fotsiny. Ataoko inona ity soutien ity fa tsy antonona akory nge ilay izy e! Fa ndry ity ve Miando tena blonde mihitsiny a! Hum! Tsy mbola tena izy io ka! Marron café io fa tsy blonde. Tenenao irery ny ato am-poko, ndry irery ihany. Tena marina? Tsy hamerina an'ireny intsony intsony aho. Tsy afaka misipa hafa izany intsony aho. Ka izy mihitsy no DG anay ato ka! Tsy marina izany hoa. Le Razanakoto nandray anah tanoranora bokobokony iny miaraka amin'ny assistant-ny. Ianay izany. Miandry aho. Mbola sahirana papa sy maman akia a. Fa mbola sahirana manao inona nareo? Fa nga nareo mbola tsy hatory? Ah, mbola tsy hatory zay. Za koa zany mba hiaraka hanao izay zavatra ataonareo eo. Elah ve ty nanao an'le vente-na pièce-na moteur tamin'i Monsieur Rafalimanana? Tena tsy haiko izany an! Tsy fantatro izany. Fa mieritreritra hoa ry Koto, tena ho dia vitan'ny anay ve nanao an'izany zavatra noteneninao rehetra teo izany? Dia mbola minia ihany ianao hoe tsy nanao an'izany anay? Tsy nangala-bolan'olona tany indray izy? Hatreto aloha an, mbola fanahiana tsy misy porofo izany. Ary mino aho fa hainao tsara daholo izany hoe fanahiana tsy misy porofo izany. Aza izany teneninao an'izany fa vadinao. Mbola tsy mazava aminy mihitsy hatramin'izao hoe izaho no madame Razanakoto, masi-mandidy amin'ny harenako fa tsy izy velively. Oh aiza vahoaka malagasy mitsena président sucré du peuple e! Un petit message pour les peuples malagasy e! Fa madame Rasoa zany ohatran'ny manja be tandroany an! An! Namoaka akanjo vaovao madame Rasoa! Merci ki! Merci ki! Na mibabika anay na tsia, tsika sy ianao mahafantatra fa izy nanao azy. Dia miezaka fotsiny tsika izany mba tsy hiparitahan'ny resaka. Eny e, efa henoko izay hoe diso lisany, fa momba ny inona ilay izy e? Teneno anah hoe inona ny antony hoe ilay vola hoe fona ny lisany? Ilay vente Rafalimanana lesy e. Ie, dia maninona iny? Ataoko fa tsika tsika telo mitsam angamba no nanao an'iny. Fa ny zavatra tsy fantatr'elah lesy tamin'iny zavatra iny anay, hitan'lah, za sy Andy lesy no ni-finaliser an'ilay vente ny tena marina. Tsy azoko. Lany lisany tamin'iny alika izany ilay vola. Izay izay manitikitika ny saiko satria depuis depuis toujours an, tsy mbola nisy resaka nandeha mihitsy hoe ny iray tamin'ny Ondiso Bolida ve nitondra ny anay nandeha nirevy izany. Miaraka amin'ny ankizy ankizy mba avelao izy hiaraka amin'ny ankizy a! Andao tsika hiakatra hisolo akanjo dia hita eo ny handinihana an'izany avy eo. Inona koa no dinihana an'izany? Mba henoy ny tenim-bady ramatoa ty a! Rehefa miteny izy hoe avelao izy zao dia avelao! Ananany lalanao zorony! Ouh! Bonne ambiance daholo rankizy a! Merci Maminette. Dia hanao mission zay. Ke reo vao ao amin'ny chambre ambianto. Dia raha tsy misy izany le pistolet sy brochette dia ataovy miakatra aty ambony aty bolida. Atao inona koa zao bolida? Atao tsaky. Aza mirediredy eo! Ianay a! Ok izay! Mba raiso tanana amin'izay no avinao! Tena tsy mety intsony izao! Za angamba anie tsy mandalo le hoe tsy hoe hoe andeha hiasa e! Fa aleo mba tsy mba tsy zao kosa e! Za zany mbola makafoka be. Ny ahy anie zavatra tsy azoko dia izao e! Mba mandray fanapahan-kevitra ihany nareo ato amin'ity trano ity. Dia maninona moa izany tsy mba anontanianareo ny hevitro? An? Na farafaharatsiny aho mba lazainareo. Fa dia tena sambasamba fotsiny. Tampoka be tamiko mihitsy ny nahenoako hoe miditra miasa androany ianay. Fa avy niasa lesy aho. Finalement, inona zao manko melisany amin'izany? Le bandy zany tena hoe vao mikandra dia tena hoe. Fa nga ianay tsy eo amin'ny chambre-ny ao e? Amin'ny chambre-ny ahoana e? Fa nga izy nalefanao nody aloha? Ka tsy tonga tany am-piasana izany ange izy androany e? An? Tsy tonga niasa ve? Faly izany ianao io izao? Za ve? Tsy faly aho ka. Afa-po aho. Raha ianay izany hoa tsy mbola nandiso fanantenana an'aza mihitsy. Fa naninona hoa ianao no tsy nandeha niasa ange maraina? Iza? Za ve? Fa iza indray e? Iza indray no anontaniako ao? Dia tsy maintsy hoe zao dia zao ve za mamaly an'izany maminette ary nefa. Inona moa izany tokony havaliko an'i maminette teo? Za ve dia tsotra azy nanazy ny marina ary hoe tsy nandeha niasa fotsiny satria kamo be. Tsy harary amin'izany ve ny fony? Faly hoa za. Efa fantatro anie fa tsy handeha hiasa zany mihitsy elah e! Tohizo aho fa mety. Fa inona tohizana e? Le za tsy mandeha miasa ve? Ie. Hanao inona ndry raha tena andeha hiasa aza ianao? Ny revinao any ambadika any izao no tokony hotohizanao foana. Inona izy? Efa nifoha izy? Izy io? Ianay ve? Efa tsy ao ny monsieur kely, tsy ao ny mianay. Fa tsy ao ahoana e? Sa ve papa vao tonga? Sa ve rehefa hoe DG zany dia mahazo tara? Ianay, fa manao inona aty ialahy? Hanao inona aty ahoana? Miasa ako, inona indray no ataoko aty? Fa nga tsy hitanao le dalo? Iza? Ianay ve? Ianay ko. Hay! Ary za saika hanontany mihitsy hoe raha araka iny resaka iny ve tsy efa tokony hiasa izy? Ka zany mihitsy. Diboky ny hafaliana lesy ny naman'ny lahy. Andraso aloha fa fampiombena kely tsika zalahy a! Tonga izay hoa. Fa taiza tsara moa ianao io? Tsy mahay efa mifanaraka kosa ve tsika e? Nandeha tany am-piasana niaraka tamin'i papa ilay Minette. Za ry anay aza varotana saka be loha an! Avy niasa hono izy ry Alisoa a! Avy niasa tany am-piasana. Sao dia tsy takatry ny lohanao io marina aloha izany e! Tena marina izany, tsy te hiasa mihitsy aho. Ko inona izany ny antony nandehananao nandeha niasa androany? Noho ianao. Noho iza? Noho ny inona akia izany? Zavatra niteneninao tamiko iantsoana ny nampirisika anah hiasa. F'inona akia ny ataon-dry aty? Misy problème angaha? Humm. Ka ialahy tsy hita mihitsy tato ato. Eh, efa miasa hono ialahy? Bah oui, efa miasa aho. Ohatry ny nandinika sy nieritreritra kely aho. Maninona moa ialahy raha manohy fianarana any an-dafy e? An? Sady ialahy an, efa mandray ny société ihany an, dia mila ampiana fianarana kely. Tsy azoko ataoko inona intsony izany Alisoa a! Za re efa miasa ko! Fa efa voaresako marina izy momba an'le tsika hoe hivoaka kely eo. Hay, dia ahoana ozy izy? Raha ny tena izy tokony tokony ok ozy izy fa hiresaka kely amin'i Alisoa izy aloha. Mieritreritra andefa an'iza any andafy ndray hono zato i Alisoa. Ny fitiavako anao anie ny antony andefasako anao any e! Efa hoe zao ny fotoana fanatanterahana an'izay plan izay. Amin'io fandehananay io mihitsy. Sady amin'io an, miankina amin'ny miandry daholo ny zavatra rehetra rehetra. Dia raha tratra amin'izany koa ary tsika, tsika ange lasa mameno ny fonjan'ny vehivavy any Tsiafahy any e. Ka zany hoe anabavin'ny lahy dia mba tsy misy atao e. Dia ndre zany tsy misy atao dia zany tena hoe voatery misahirana aho hitaritarika an-dry amin'izay alehako rehetra rehetra eny e. Sady teneniko an-dry foana an. Fa amin'izany hoe mampiana-dahy antsika sy an-dry izany an, momba an'izany tena tsy mbola voaporofo mihitsy. Raha ohatr'izany foana izy maninona raha faizina kely e? Faizina kely ohatry ny ahoana izany? Dia izay no hanaovantsika anazy. Aa, tena tsy mety izany taty varotra. Fa maninona moa izany izaho no darohana? Fa maninona hay anay ratsy fitondran-tena nefa no darohana e? Tonga dia izy fotsiny no darohana dia izay fa tsy izaho izany. Ka miresaka amin'ilay any am-piasana ohatr'izay ihany lah dia matoky an'lah lesy amin'le asa rehetra ho atao io a! Izay indrindra ny antony anton-diako aty amin'izao alina be aty izao. Tiako hipetrapetraka mihitsy io plan io. Amin'io fotoana tsy maha eo anay io no tokony hanararaotantsika ny zavatra rehetra rehetra. Izao an! Raha mbola tian-dry ny ho zanako dia araho fotsiny ny baikoko. Ka izaho tsy hanao an'izany. Aza be famaliana ianao. Ka zaho a tsy te hanao an'izany e. Miandoha! Zay fotsiny! Arao fotsiny zay! Mazava amin-dry ve zay? Ary maninona raha atao aty aminay ilay izy e? Dia mba ato an-trano. Dia tsy mandeha lavitra. Eny e, rehefa tsy maintsy izay izany dia aleo efa ataoko mankany izany ny ankiziko. Vonjeo e! Vonjeo! Fa misy inona? Maman! Misy inona mianda? Maman aza manakaiky anah! Fa misy inona? Papa! Mangina aloha ndry fa marary be lohako izany. Fa maninona ianao? Mianda! Tsy haiko tompoko fa niaraka natory izy dahy. Niara natory ahoana akia dia taiza? Niaraka natory tao amin'ny efitranon'i Mademoiselle Mianto izy dahy dia migogogogo mitomany be Mademoiselle Mianto hatramin'izao. I Mianto izao anie no niantso anah e! Sady mitomany be izy. Mamo hono anay dia nanolana azy tao an-trano. Oui maman andrekako fa ino ty nahazo an-janako? Manao ahoana ndry? Manao ahoana ahoana e, tsy efa hitanao ve io mangana be io? Dokotera ahoana? Fa tsy tokony polisy ve izao ny andehanana? Ah ka rehefa misy zavatra miseho ohatran'izao dia mankany amin'ny dokotera aloha zay vao mankany amin'ny polisy azahoana an'ilay certificat. Fa maninona nareo dahy reto e? Tsy azoko akia te resaka amin'i Mianto aho fa zao ny ataony tsy hitako mihitsy izay ataon'io zaza io. Aza atao manakaiky anay io. Mila miresaka amin-dry aloha za. Afaka miresaka amin-dry fa aza atao manantona anah fotsiny io. Anay a! Aza mandreraka be anah ianao! Ianao indray dia tsy ho afa-maina amin'io izany mihitsy. Izay dia efa teneniko anao. Raha mbola za koa ny Harisoa, tsy ho afa-maina amin'io izany ianao. Tena tsy manaiky intsony aho. Tsy manaiky an'izao intsony aho. Sao inona? Izao ditra sy hadalana ataony anay izao e! Dia inona izany ny hevitry ndry? Raiso ny fepetra e! Apetraho ny fitoriana. Ianao ve maheno sa tsy maneno e? Ndana mitsoaka aty am polisy ny misy anay zao. Papanao mihitsy no manoratra ny fitoriana, ny anarany mihitsy no anaty fitoriana zao. Niantso anah teo kiala Bams dia miaraka anao nisy papa miaraka mandat d'arrest polisy. Tena lasa nitsoaka le zaza tany iny. Delphine a! Delphine a! Manahoana tompoko? Manahoana, polisy. Tady Razanakoto anay. Ato izy mipetraka. Ie, ato izy mipetraka. Fa ahoana? Manana mandat d'arrêt amin'ny anarany zay. Zao ve lesy ny atao hoe fugitif? Humm teneno mafimafy aloha ty ho ren'ny olona retraretra mihitsy a! Désolé. Fa elah ve aloha tena sérieux amin'ity resaka évasion lah ty e? Zao ataoko ngamba vita lesona aiza no misy anazy ok. Oui, ahoana? Mba vonjeo anay azafady indrindra. Loanina. Any moa tonton a. Loanina. Any moa e. Hita ndry. Ze miray tsikombakomba amin'ny mpanao ratsy, na ianao na nareo miaraka na ray aminareo, dia tadidio aho fa tsy ho afa-maina velively an! Tena mba miangavy anao mihitsy ny ahako. Ahenao ny rendrarendra retraretra izay tsy ilaina. Fa za aloha tena mi-chapeau an-dry mihitsy ry Madame Razanakoto a! Ahoana tsara hoe? Madame Mialisoa Razanakoto a! Fa ny problème amin'izao an, tonga dia tsoriko amin'lah fa tonga tany am-pototsofin-dRabainay ilay izy, ilay resaka momba an'lah izany, dia tapaka koa aloha izany ny famatsiam-bolako hatreto. Pronto a! Maninona? Anay a! Mi-aggraver ny situation anao, enao lasa fugitif zao. Ka tsy za maman fa sady matahotra no malahelo mieritreritra ny anay. Nangalana détective anie hono anay e! Dia raha tratra dia migadra. Gadra maman a! Sao dia. Inona ary mampiasa saina an-dry amin'izany? I Noro sy anay mihitsy no tena mampalelo anah. Tena simba mihitsy zareo, tena potika e! Mampalelo anah ny fiafaran'izy mianaka. Aserako io fiara io an! Fa vita na aty amiko daholo. Fa ny blème kely fotsiny ny acte de vente ilay izy tsy aty aminah aty. Dia copie isany e! Tsy maintsy atao sera ambanin'ny tany ilay izy. Misy ankizy avy any ambanivohitra izay mitady azy. Humm. Ay, mitady asa? Ah, dia inona ny diplaomany dia inona ny asa tianao? Ka hainao ihany fa ny avy any ambanivohitra ange tsy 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 manana diplaoma be fa asa an-trano izany ny hoe. Avy Avy madama be a! Fa inona indray Delphine ity mampitabataba anao miantsoantso ohatran'ny inona? Io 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 lazainy fa hiasa ato. Miarahaba tompoko ô. Iny ihany angaha ny hitanao? Aiza re ianao izay zanako? Aiza ianao ianay a? Fa manao inona ianao izay any? Tena hoe tsisy manampy ialahy rehefa anatin'ny problème lalina be a. Raha tsy teo angamba iny Clio iny dia tsy haiko hoe taiza no niafarako. Teo ilay Ohatray le ty e! Fa teto ange le vola napetrako e! Tsy vanona tsy. Ka ny olana amin'ilay izy an, dia carte notapahana. Dia tsisy piste mihitsy izay hanaovako an'ilay enquête. Izay ny olako voalohany indrindra. Merci lesy a! Tamin'ny inona indray e? Tamin'ny androaniko. Tena afak'andro mihitsy aho. Miala tsiny, miala tsiny. Vita ny fialan-tsiny angaha izy ity? Tena tsy fananiko ny siny teo a. Asiako azy ange mba tsy nijery. Alao avy ary le vola e! Alao avy ary le vola fa lera ingahy anala le vola meo rangah le vola zany. Meo rangah le vola. Oka rangah se fampiasana fotsiny asanao. Tsy calme lesy. Vita. Ndototsika ny trano mahay. Raha ohatra hoe tsisy aleha manko se a, any aminay misy dortoir, dia afaka hitondrako an'i se Rami. Laura, bolida lesy e. Toky. Tiako mihitsy rehefa mavitribitrika ohatr'izao. Fa tsy mila miantsoantso mandritry ny adiny iray aho izay vao mikarakara ny sakafoko. Ie, raha hijanona ialahy zany dia teneniko i chefinay raha ohatra hoe mampiasa mampiditra mpiasa vaovao an-dry zareo. Dia hiasa zany? Ka raha tsisy tafo sy trano hipetrahana moa lesy ialahy, tsy aleo ialahy miasa? Ialahy zany le olona hiara-resaka aminay, hiara-hiasa aminay? Raha ny fanindriako tompoko dia izay mihitsy fa izany hoe ianao moa no tompon'ny fanapahan-kevitra farany. Fa tena grave mihitsy anie maman ireny zavatra nataontsika ireny e! Raha ireny ngamba no fantatro papa a! Asa fotsiny. Zao ny ataon-dry. Mandeha mikofesy ndry a! Dia voavela ny heloko ndry. Zany hoe bebe tena mivavaka ho anazy foana mba ho hita izy e! Dia mba tsisy ininona mba hanjo anazy any. Tiako anie iny anadahiko iny ry bebe e! Na dia hoe tsy dia tia anazy izy indraindray. Tena merci lesy Toky a! Inona lesy ny soarabana? Tena noho ialahy lesy no nahitako asa. Raha tsy ialahy angamba mety efa nirenireny fotsiny aho ohatr'izay. Mbola mamerina ny azafady. Sa Bolida, mpiara-miasa amin'i Toky. Aza alefa amin'ny raharaha ankoatr'izao raha rehefa misasa. Ka raha tsy ampapanareo ny try. F'iza ry ty le sipa teo marina? Ka moa tsy efa noteneniko anao hoe Mbokosa ny anarany iny? Eny e, Mbokosa ny anarany haiko izany. Fa iza iny? Inona ny andraikitra ny ato amin'ny fiasana ato? Iny lesy no mpanaritra ny kalintsika eto a. Tena mpitabataba be anazy tokoa no tiako fantatro hoe inona ko. Tonga dia ohatran'ny miseho milay be izany. Heveriko fa zanak'i sefo anie iny e. Asa ndry ry Lohanina. Raha mba teo anilan-dry manko zao za tamin'ireny e. Mety tsy ohatr'izao ny situation-ko. Inona hono izato fahagagana tao amin'ny efitranony tao ka dia nampivoaka azy tao mihitsy? Zany vavanao ry Alisoa. Ka faly be aho fa afaka miaraka misakafo amintsika ihany bebeko. Tsy hitako izay mahafaly amin'izany. Dia ahoana bebe? Salama tsara? Fa salama tsara ka! Ary ndry manahoana? Za koa efa tsy manina intsony mihitsy. Fa naninona koa ndry teo? Tsy dia salama izay re izy io ry mama teo aloha teo ah. Fa narary sa? Malahelo be any anay izy. Tampoka be taminy mihitsy ilay tsy nahateo any anay. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara teo ianao. Fikiriko mafisolasy ianao. Lasa taleto aho angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy. Ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love. Love baby I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love. Make it juicy. Ladies mahafatifaty kely ty kely. Ty kely ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty baby. Please baby follow me. Fa inona no mahatonga andry ty kely miovatra amin'ny famindrako sy ny fiteny? Tsy haiko e, tsy haiko ô. Zany angamba le hoe tia. Za de saro-piaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao. Za anao, ianao ny anahy. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako.